Tantarakomada. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Efitrano fahasivy. Tantarakomada. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antson'ny Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Oloravaka. No manome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa miaro fy. Oay! Manao manda. Tampotampoka be izany fahatongavan'ny lahy izany a! Ahoana izany raha sendra tadadana neny? Manao ahoana aloha ry Manjakely? Ein, tena tampoka mihitsy ka tsy nahavita nampilaza mialoha fa miala tsiny amin-dry e! Zao e, misy hafatra maika nampitondrain'i Nasandratra. Aza manao toy izao intsony manaraka ka! Fa maninona e? Nahita tato aho raha sendra tato ry zareo. Mampilaza foana mialoha fa mampitaintaina. Humm, ka lazao ary izany hoe nony e! Ah, tsy izany akia fa afaka ihany ve ndry hoy izy Nasandratra le amin'le hoe andeha hivoaka kely any amin'ny faritra? Le handinika momba ny raokandro e! Ay, marina moa! Izay vao tsaroako. Efa niresahany tamiko ihany izany fa raha tsy ialahy miteny io tsy tadidiko ilay izy ko. Mba manaova rangahy points a! Amin'izay koa ny bandy mba misy partenaire rehefa tonga any. Nasandratra indry ihany f'efa miaraka mandry dia ohatran'ny henjana be le hitan-jiro. Fa nga za sipan'lah ka partenaire partenaire. Iza moa no mahalala raha any ny raikitra any atsika sy ndry? Sady toerana tony rahateo le andehanana, mangingina, be alaala, afaka hifantohana tsara mihitsy. Hifanomezana fitiavana mitafotafo. Tsy andriko ery izany hoe safononoky ny hasambarana izany manta sy fanahy. Aleo aho hijanona raha izany ka. Le dia aza manao an'io rangaha fa tsy. Mba misangisangy re za a. Fa tsy maintsy miera amin'i dada sy neny aloha dia arakarak'izay fanapahan-keviny eo a. Hay, Tsy maninona fa hierako any amin'ny dadanareo sy mamanareo ary ndry e! Raha samy ho elako maninona? Fa aleo nasandratra ihany ny miera amin'i dada sy neny fa izy mba efa fantatry ry zareo kokoa. Ka na miaraka miera eo moa izahay maninona e! Hafa kokoa ny roa noho ny iray. Lazaiko fotsiny ry zareo hoe mba ho entiko mandehandeha kely ity manja keliko ity. Elah ve adala e! Mba mampiresaka an'lah fotsiny aho fa raha lehilahy izany no miera amiko ao an-trano an! Hum! Tonga dia tsy mahazo mivoaka avy hatrany. Za miresaka amin'ny lehilahy ary mbola voadikadina be hoe izy iny, izy iny. Mba tena sakay koa izany ray aman-dreninareo izany e! Tsy hay hoe tsy lany dimy lahy sa avo dimy heny mihitsy. Oadray! Sady saro-piaro tanteraka amiko mihitsy. Aiza? Fa aleo aloha letsy hiresaka amin'i dada sy neny za sy Nasandratra rahariva dia rahampitso miteny amin'lah eo a! Ok ary e! Manantena ndry zany zaiko. Vaovao tsara anie letsy e! Navela an'i dada sy neny za. Aiza! Sura mihitsy akia manja kely a! Tanteraka ihany ny hetahetan'ny bandy. Hetaheta inona moa izany tanteraka izany fa tsy azoko ny tiana lazaina. Le hanoka fahafinaretana hiaraka amin-dry any Akodahoda any akia a! Hikaroka fahalalana hiaraka amin'i Lisa no nanekeko hiaraka amin'i Lisa any ihany fa tsy hikaroka fahafinaretana ara-pitiavana f'aza mahita ny lazaina eo a! Fa inona moa izany no maharatsy an'izany ka? Ka tsy hoe ratsy fa. Fa maninona? Aa! Avelao any izany resaka izany ka! Hay marina raha afaka ampitso marina kay tsika izany no miainga moa e! Za mihitsy! Iray andro sisa. Ka ahoana? Vonona tsara? Vonona matoa manaiky ka! Fa andao aloha tsika sy elah ry Manda mba hiaraka ho eny an-tsena raha afaka elah a! Tena kamo be za andeha irery. Amin'izay koa mba misy namana. Edrey zarako aza moko. Za koa harivariva mihitsy vao manomakomana. Ny bagage-ko ara mbola vao hokarohana ko. Hum. Aleo eritreretina ny amin'izany letsy e. Ao fa ampiako ndry raha ze zany ny olana e. Iarahantsika mandamina eo. Zarako aza letsiko. Fa andao amin'izay ary andeha fa mandeha ihany ny ora ka. Andao ary akia. Ah, mety mihitsy izao manalanala kely izao akia ry Malala fa raha dimy maraina dia efa go any ny akoho dahoda. Asa ahoana akia ry piso a? Eny akia chérie a! Fa ny atahorako fotsiny izao re tsika miara-matory tiako. Ahoana raha badenina be eo ny lohako raha dimy maraina? Tsy misy an'izany re ry Nasandratra a! Miala vazony kely fotsiny ndry rahampitso maraina dia ça va be. Sady anakodahoda be any ange akia, mino aho fa tsy ahitana boite vaventy be ohatran'izao andehandehanantsika izao e. Zay aloha dia marina e! Fa mahandry eo. An, ahoana? Amby aloha saranga mba tohano kely fa ohatran'ny efa miakatra be nge izany alikaolako izany e! Avia malala fa tena enjehy ireto an! Aiza ary tsika izany? Mora tafiditra kely koa ry chérie izany a! Ao ary e! Eto amiko miankina. Sahy. Merci piso. Zay aho vao mba mahazo aina ery. Fa lany ity zavatra ity fa sao tokony ampiana akia ry Malala a! Zay mety amin'lah ihany io ko. Mety amiko daholo letsy zany a! Garçon! Mba ampiana vodka iray nge azafady e! Ataovy 70. Lany io vao misy miala eto a! Eny letsy a! Soba-ten'lah ihany ve moa raha tsy tafatsangana eto e? Ataoko ahoana moa ny hanadino ny malalako e! Ndry rahateo koa efa nihira tao amin'ny tanàna hoe any amiko no midasika anio alina. Ka tsy olana anie izany na amin'ny iray maraina ary tsika vao mody e! Fa elah aza dia manao dizina be loatra na dia izany aza mbola hitondra fiara elah. Tsy misy atahorana akia izany piso a! Efa fahazarako izany. Humm, eny ary moa ko, fa mitandrema ihany na izany aza e! Sao tsika dia glisse lery eto. Dia any am-paradisa indray manohy ny revy izany. Za mahita tenenina eo e! Rehefa mamo dia mitenena. Fa ndao aloha hitsangana mba handihy kely dia mba manintsanitsana kely malala a! Sa ahoana? Ndao ary e! Amin'izay koa mora misava. Ao, avia miankina amiko fa tahatahaky mitady tongila malala izany a! Milay indray ve? Oay, ory mahantra, mahandry. Foza amin'izay elah fa efa amin'ny 11 atoandro anie izao e. Ry nasandratra koa rangaha manelingelina tsy. Zao tapaka le torimaso be tsy nahenoana ze ambonin'ny tany teo. Shh, ianao efa tenenina hoe aza dia manao tafiditra be loatra mbola manao ihany ko. Mifohaza amin'izay teo hoa. Amin'ny efatra ora tolakandro tsika no miainga nefa zao ny entana mbola tsisy tokotaniny ihany. Za mbola hody any an-trano haka ny entako amin'io. Eny e, ka tsy maintsy hoe mifoha rehefa fananianareo ny fohazina ako. Ka fananiako mihitsy ka! Ny ora ange mandeha e! Oh, ty e. Ka aleo ary izany hiarina e. Mba miaraka mandamindamina kely ny entako aloha tsika dia avy eo miaraka mankany aminareo. Aorianan'izay tsika mankany amin'ny manda sy fanala dia lasa avy eo. Mety mihitsy izany Malala. Dia ndao ary atomboka amin'izay ilay fandaminana fa sao dia taraiky eto tsika ka. Hay e, ndao ary e. Reto ny akanjoko dia ity ny valizy asiana azy. Reo dia tonga dia midira reto a. Mandrosoa dia mahazoa toerana. Somary mikorotandrotana kely ny efitrano. Tsy maninona e. Tsy olana re izany ry kiala. Rehefa tonga avy any akia Prime dia vonona tsara izany fanala io. Vonona i Kirina Sandratra matoa mandeha. Io ary ny partenaire-ko anko. Ndry efa manana mandry. Hay an! Reto kay mody fanina fotsiny kay efa ohatraohatr'izay. Sady bogosy ange io akama koa ry fanala e! Beau couple tsara amin-dry. Shii! Aza dia mahita tenenina eo koa nareo ka! Tsy amin'izany mihitsy aloha izao ny saiko. Aza dia mody menamenatra koa ndry ry Fanala a! Na tsy hiteny ary nge ndry dia fantatray foana ny marina e! Tonga aty amin'ny toeram-piantsonana ihany tsika ity e! Amin'ny efatra latsaka folo izao. Ka ndao ary avy hatrany dia andeha hanao vérification etsy amin'ny caisse e! Ramose a! Ramose! Fa nareo koa ve hamaly sa tsy hamaly e? Zay ange handoa vola fa tsy handeha gratos e! Aiza kay no misy an'ity sprinter manana an'ity laharana ity azafady? Ry! Ae, ok ary e! Hamaly ihany koa moa itony ka mody fanina ohatran'ireny inona ireny. Aha, zay ry zareo a! Andao amizay e! Ahoana nilamina tsara ve izy tao e? Lasa zany ka! Miandry fandaminana ny entana sy ny fametrahana ny toerana sisa. Fa zao a! Raha mbola tsy mividy goûter aloha nareo roa vavy a, dia izao mbola tsy miainga izao ny taxi-brousse dia entana vetivety. Eny marina hoa! Andao marina aloha k'isy nasandratra! Endraso eo ary izay a! Aza ela any fa lasa tamiko eo ity taxi-brousse ity a! Ilaozanay eto fa ataovy! Aa tsy ela be any izany re izay a! Vetivety izay dia miverina. Ok ary. Fa hono aloha ity ry Mamy? Dia ahoana izany ny revintsika any ity e? Dezaka ange hono le toerana e! Anaty ala, any ve izy karaksa sy boaty? Le ty koa lesy ohatran'ny mitapy. Izy ary rehefa zany hoe dezaka anaty ala zany karaoke sy boaty inona no hita lany e? Rehefa tonga any an-tampon-tanàna letsy mivatsy ah! Marina izany e! Izay zao no hitako fa mety. Ie, tsika mantsy an-tampon-tanàna miala dia eo indray vao mandray an'le camion be ireny. Reny ihany no afaka amin'ny lalana any mantsy. Alohan'ny handehanana camion dia mividy toaka. Ataovy amin'ny litatra maromaro amin'izay tsy ory ialahy tonga any. Mandeha izany e! Alefa fotsiny côté quota dia ça va. Sady nasandratra koa ny sotro a! Aiza! Tsy mba mitovy amin'ny sipa Allah mihitsy ny sipako iny. Ny sipa Allah hendry loatra sady tsy mba manala azy mihitsy. Ry nasandratra sady mirevy no manala azy be waiss! Aza taitra elah fa haiko ny mampiresaka an'iny letsy bainina rehefa hanaraka ny feeling tsika rehefa tonga any e! Tsy vao iny ny sipa voahodintsika ny lohany ry bainina a! Sady raha iny no manala azy a! Feno ny masipa azy! Endrika, bika, fahafinaretana, tena hitako eto sahady e! Inona izao ilay marina ka? Hitako fa hono ry zareo mitondrà vatsin-dalana fa mbola somary lavidavitra ny dia, 700 kilometatra be izao, sao noana any anaty taxi-brousse any. Marina mihitsy izany, indrindra indrindra nareo roa vavy, olona mora noana kely ireo. Vokisan'ny la fitiavana fotsiny fa narary manda dia tsy mahatsiaro ramaka izany io a! Ie, aza manao izay mahamenatra eo koa ka! Eo ary tonga dia orohako ny anjely keliko e! Ao aloha ianao ka! Mahasosotra a! Nareo samy nareo ihany io e! Sando aloha tsika hiala kely fa mety tsika angamba mahamenatra an'i kala fanala io e! Tena mety mihitsy izany e! Mba tsy ambadika tsy vetivety aloha izany izay a! Andao ry Mahandry a! Afaka adiny iray sasany eo tsika miainga. E! Eo ihany nareo fa nga moa misy hanao inon'inona eto e! Aleo mihitsy aloha ry zareo hiala kely e! Dia mba tsika roa irery ny eto. Hum! Andeha hivoaka any an-tokotany aloha izany za. Avelako irery eo ianao. Tonga izay e! Efa prêt daholo ny entana rehetra? Efa vonona daholo ka! Nareo ary no nendrasana ko! Efa amin'ny telo tolakandro rahateo koa izao ora izao. Ka eo indrindra mantsy, sao tratry ny embouteillage eo dia ho taraiky taxi-brousse eto. Ka ndao amin'izay re andeha e! Taraiky eto ihany. Aiza entiko iny valise indrindra fa nalako a! Sambatra mihitsy ndry manana manda ry Fanala a! Aiza ndry nahita olona anao ohatr'izao? Aza dia manany ihany eo koa ka! Io aza ho entinao aro. Amin'ny efatra latsaka fahefany eo tsika tokony efa any amin'ny gare routière raha ela. Marina mihitsy izany. Ein ka andao ary e! Varian-dresaka fotsiny. Lasa izao a! Normal izany e! Ataovy milay fa point sela iny e! Zay nareo vao tonga, efa ho tafakatra ny entana rehetra, raha taraikiraiky tany dia tavela tany a! Ary ohatran'ny efa manimanitra anie nareo izany ry Nasandratra e! Sa ny oroko mihitsy no efa manimanitra? Eny e! Ka hody lalana kely mihitsy aloha ny sipa fa mbola lavitra anie ny dia e! Kely fotsiny ange izany fa tsy be da be e! Ary Fanala? Ça va tsara zany nahazo an'izay? Ahoana ny fahitan-dry ny tsirony? Aza mirediredy eo fa tsy mikitika an'izany izao sipa izao a! Jus no nosotroiko tany fa ataoko inona alikaola? Na ny fofony ara mankarary an-doha. Ny tsirony mangidy, paty zavatry nareo ka! Aiza ary ny madekely fanala izany fa ao anatin'ireny no tena misy feeling ry kala a! Misy fiadanan-tsaina, manala rarin-tsaina, manome hasambarana fatratra fa sao dia diso hevitra a! Izay mihitsy no tena marina. Andramo dia ho hitanareo fa raha tsy manandrana koa anie tsy mahita e! Tsy tsapan-dry izany raha tsy manandrana ry. Amin'ny voalohany fotsiny mihivingivina kely fa mandeha ho azy avy eo. Eii! Aza resahana an'izany fa tsy ho ampidiriko ny vavako mihitsy izany. Ho hitantsika eo ary izany malala a! Rehefa kobon-dry ny tena tsirony io, ndry ihany ny hitady azy. Hitantsika eo mihitsy moko. Fa efa miantso anie ry ramose tompon'andraikitra ry izany e! Ah! Efa miantso marina izy izany fa andao amin'izay hiakatra isika ry zareo a! Za sy Nasandratra ny iray toerana ao dia hifanala sy manda. Bas-fond misy antsika a! Izay mitsam ampovoany, nareo roa sisisisiny avy. Zay le place efa voaomana mihitsy zay. Zany moa no iziko. Ao ve? Nahazo toerana daholo ve? Ie, efa nahazo daholo ka. Efa ato daholo sôfera a! Afaka miainga amin'izay tsika a! Lasa ihany tsika ry zareo a! Fanala a! Fanala! Mifohaza aloha mba miresadresaka kely fa reraky ny torimaso io ange ndry e! Eny re a! Ka za anie tsy dia zatra voyage ohatran'izao dia matory lava rehefa mba mivoaka e! Hay! Marary be izany andohako izany ry Manda ka. Ao fihiniko fa tsy maninona io akia piso a. Hum, tsy eo koa ianao dia hanararaotra eo ka. Ao aroko. Mba zay ahy. Mahatsiaro sambatra mihitsy aho rehefa mba manaiky ohatran'izay ndry. Hum, fa nga moa izany midika inona? Mba vizana fotsiny aho dia mba mihantahanta kely. Izany hoe rehefa tsy vizana izany ry dia tsy misy hiraharahian-dry ahy mihitsy raha azoko tsara? Hum. Tsy izany no tiako lazaina fa elah mieritreritra zavatra hafa indraindray ko. Fitiavako an-dry daholo izany akia ry manja kely a! Izay angamba no tian-dry gozina amin'ilay hoe zavatra hafa. Mody hoe be fitiavana eo. Mahita lazaina a! Rehefa tia ve moa mibandy tsy gozina amin'izany foana e! Fa tsy mahasakana ny fitiavako an-dry izany ah! Humm, mbola dinihina ny amin'izany e! Fa mandreraka be koa aloha elah nanapaka torimaso teo iny ka! Izay indray. Ohatr'izao mbola natory be ah! Azafady ary e! Eo matoria eto anilako eto ary e! Eto miankina. Milamina tsara ve ry izy roa kely ah! Koboko tsara resaka be mihitsy nareo manko ah! Draiss! Filaminana tsisy ohatr'izany ny ato ah! Milay kosa izany ko! Misy ohatr'izany aza indray ary ve? Sa ahoana? Izany mihitsy moa ko! Mitovy aminareo mitsam ihany io e! Marina mihitsy letsy izany Ramanda a! Ataovy milay foana ny revy e! Fa zany eo ihany ry zareo f'efa akaiky ihany tsika dia ho tonga a! Tonga eo an-tampon-tanàna, 25 kilometatra eo eo sisa. Aleo koa aloha hatory kely e! Tonga ihany tsika e. Andao hiaraka hampidina entana aloha ary e. Eh ok. Ao ary aloha ampidinina ny entana fa mbola 65 kilometatra anie ny dezaka hodiavintsika e. Ka zay mihitsy nge hoa e. Mila jejojejo kely fa ho taraiky eto tsika. Ka ndao ary e. Fa mahafinaritra kosa aty izany ry zareo a! Tena milay mihitsy aty piso a! Fa eto ihany no be olona tahaka an'izao fa ny toerana andehanantsika mangina be a! Sao dia zatra zatra eo manko. Humm, tena marary be izany ny lohako ka. Lavitra loatra ilay voyage teoko. Sitrana akia io avy eo fa calme ndry manja kely a! Raha makaina dia sitrana io nefa tsika mbola handeha indray. Ka tsy maintsy mandeha tsika satria tsy eto ny anton-dia anie e! Mbola any ankodahoda be any. Hiafiana aloha izany ko! Tsy maintsy hoe izay aloha. Mba mila fort fort kely ndry ry kiala! Mbola ho lavitra ange ny rythme ntsika e! Izany mihitsy! Mila zarina dezaka ity anjely lahy ity ry Manda a! Efa eto aho nahazatra azy ka! Zatra foana io rehefa mahita ny aty. Reto koa izany e! Mahita lazaina foana. Ka hita fa zany no marina ka inona indray? Ka efa voataona daholo ary reto ny entantsika e! Ndao hamonjy an-dry camion ry amin'izay mba ho tongatonga bonne heure any tsika. Andao amin'izay ary e! Aiza entiko ny entan-dry e? Io letsy a! Azafady fa tena vizana be za. Eny akia manja kely a! Ka ao ary ampiakarina ato aoriana ato ny entana e! Ao! Ao! Reny e! Hein, zay fa tafakatra daholo e! Ao daholo e! Lasa isika a! Ohatry ny hafahafa be izany zareo aty ka! Hafahafa ahoana koa akia ry Malala fa aza mahita lazaina eo ndry a! Inona ny hafahafa amin'izao? Hum! Tahaka an'ireny haolo be ireny ko! Mba mandeha amin'ny tanàna haolo koa ry kala indraindray a! Tsy hanao be ny tanàna ao an-drenivohitra ao fotsiny. Ka hita fa zany mihitsy e! Ka zao a! Aleo tsika miala eto de mi-battre! Tena aleo vam koa rangaha! Sao mba lavitra be le toerana ko! Za efa vizana rahateo. Ao fa babeko raha vizana fa aza manahy amin'izany ry oah. Humm. Ndao ary hiala amin'izay fa aza be safary eo daholo ka! Efa alina be le andro. Ndao ary e! Aleo zay hiala eto sôfera a! Tena dezaka ihany aty izany a! Jerena havia alaala, jerena havanana alaala sady hantsana. Eny e, tsy dezaka moa izany fa mahalasa vinany e! Ka zay mihitsy no tanjona, aty no betsaka ny zavatra karohana. Point sec aty io fanala io. Afaka anao inona aty anaty ala aty anefa io e! Anah ianao ry manja kely ah! Inona koa zao no mahalasa eritreritra be an'lah io ka? Ah, variana mijery an'ireto ala maitso mavana ireto aho ah! Dia tena variana ary zareo ah! Mody hoe variana eo nefa mieritreritra trace hitondrana ny amin'izay tsisy manelingelina e! Sa ahoana ry kiala fanala? Hum! Inona akia ny idirako amin'izany trace a trace? Fa o ry zareo a! Hum! Ahoana koa io panneau misy soratra itsy aloha itsy? Ie! Aleo marina hoe vakiana? Akany Soameva. Akany Soameva? Tsara kosa izany anarana izany ko! Ie! Ie akia, tena tsara mihitsy. Eto izany ny lalana mivily mankany e! Ndao rangahy hivily any tsika e! Sao mba misy efitrano azo hofaina mandritry ny diantsika aty any? Aa! Aleo hilamina a! Lalana kizokizo be sy maizimaizina be io ve? Aa! Mampanahy ka! Tsy problème izany fa tsika ve efatra be zao ko inona no atahorana e! Aza kanosa ohatran'io kosa rangaha fa Eny tsy. oa! Zay mitsam eto miarano ary roa vavy ka mbola inona ndray ary? Ela be zany fa ndao e! Arehitra ihany aloha ny torche na mbola atoandro ary zao fa maizina ihany zany lalana zany a! Ao, manaraha ahy akia avy ao aoriana. Aleo ary za hiditra ao ampovoany fa matahotra aho ka. Toa tsy mety mipoitra mihitsy hoa le akany e! Nefa efa ela ihany izay dia tongotra nataontsika izay a! Ry aloha ry anie ohatran'ny misy villa e! Io tazana kely io. Eh, jereo tsara anie e! Oay! Eny tokoa! Io tazana kely io marina! Hita ihany ilay izy marina! Humm! Tahaka ny trano hafahafa izany ko! Iza koa ny vahiny ho tamana aty mba marina e! Ao ve tsy hampanofy ratsy? Ka iza an'io ze aty anaty alako? Tahaka ny tanàna rehetra ihany akia io ry piso a! Tena ohatry ny tsy sahako na hitsofoka ao aza ka aa! Fa tsy zaran-dry koa ary ve mba mahita trano vahiny anana e? Afaka mijanona aty an-dalana ry rehefa tsy sahy e! Dia afaka miverina koa. Za aza mahita toerana hofainako. Andray kosa mahay vava a! Mba manano ihany re za fa zay ve dia hamela an-dry rereto zany e! Ty eto le vavahady e! Oay! Vavahady efa taloha be izy izany a! Misy sary sokitra ana karandoha ny sisiny ambony havia sy havanana. Ka avy hatrany ary dia manaova ody e! Sao misy mahita eo hoe inona koa ny ijanonjanonana ela be eto. Ody ô! Ody ô! Tsy misy maheno ve tsika e? Oay, misy sonnerie ity fa tahaky ny efa tranainy be. Ty ve handeha intsony? Aleo aloha ampanenoina ihany ary e! Hum! Tsy misy mivoaka mihitsy a! Ody e! Ody ô! Iny! Iny fa nisy nivoaka! Oay le asa! Hatsaran'izay vehivavy re izany mivoaka izany! Aiaiaiaiaiaiai! Sady bika ny endrika, lava volo be! Ei! Tena mambabo total! Oay marina! Ty sipa ty ve izany no responsable ato raha azoko tsara? Oay e! Tsara koa izany ra sipa a! Ty f'efa akaiky, efa mamoa vavahady. Ahoana kay ny anareo izay e? Ah, manao ahoana madama sa mademoiselle? Mbola mademoiselle ka. F'iza aloha nareo raha tsy mahadiso? Zay ve? Vahiny avy any Antananarivo izahay. Misy fikarohana ataonay izay aty dia mitady efitrano azo hofaina mba hivantanana raha sendra misy ato aminao. Ato moa le akany Soameva? Ie, ato indrindra. Fa akanin-jazavavy ny ato no tena marina ka. Misy efitra roa afaka itoeranareo ihany eo raha ohatra mety. Raha taraiky kely nefa nareo dia mety efa voafandrik'olona ilay izy. Ka ahoana, mety aminareo? Ie, mety ka! Tena mety! Misaotra indrindra anao mademoiselle. Fa madia iza moa raha tsy mahadiso e? Soamieva ny anarako. Sady tsara endrika izy no tsara bika no tsara anarana. Faly mahafantatra anao izay. Dia ohatrin'ny eo eo izany ny hovan'izany hevitra roa izany ao anatin'ny tapa-bolana? Ao, mandrosoa aloha hatrany dia ao miresaka tsara isika. Mangina olioly be izany eto ivelany eto izany. Misy fatina fiara isan-karazany. Moto efa hatrany any sisako sady malomaloka be. Ka ao mandrosoa daholo ary e! Lava kosa ny lalantsara izany ka! Hevitra daholo ny havia sy havanana, amin'izay mangina be. Ao, mandrosoa ato an'efitrano ato. Ato an, ny efitrano fandraisako vahiny ato amin'ity akany ity. Izany hoe misy olona izany eny ambony any raha azoko tsara? Ie, misy fa lasa nanao sortie any amin'ny faritany hafa ny zazavavy ato dia afaka telo herinandro eo vao miverina ry zareo. Izay no mampangina ny ato izao ko. Za irery ny ato. Dia tsy matahotra ve ianao ry mademoiselle? Tsisy tokony atahorako ka. Efa zatra ny tena marina. Aty ange mangina fa tsy misy maninona maninona izany e. Ka andraso eo vetivety ary aho aloha hampandroso sakafo anareo a. Efa namasaka aho tsinona. Avy misakafo tsika dia atoroko ny efitrano. Andraso vetivety a. Humm. Tena tahaka ny tsy azoazoko ity toerana ity ka. Ity trano ity mihitsy moa izany e. Tsy misy n'inon'inona izany akia eo a! Tsara ndry ary mba misy toerana hivahinianana ko! Sady amin'izay mbola villa! Raha ny fahitako an'ilay Made teo aloha dia ohatran'ny sady mba tsotra ihany izy no tsara fanahy. Iza akia no hampandroso vahiny maromaro izany nefa irery ao an-trano? Tena matoky olona be izy a! Marina mihitsy izany e! Mahapotika aza tsy someva marina. Tena velesiko ato amin'ny fifa hisy occasion tahaka izao indray ve? Ana ianao ry someva. Ah, reto raha masaka ho an'ny vahiny e! Ao, mazotoa hono ianareo. Ka dia misaotra betsaka re fa tena misahirana ianao a! Onera be ny lany e! Ie, tsy misy tokony hisaorana izany. Kely fa ny fo mifandray miara-komana aminareo eto ny heriny. Marina mihitsy akia izany ry Someva a! Fa iainan'inona koa ary ty tahaky ny hafahafa be ty? Mbola tsy nihinana hena tahaka izao aho ka. Na ny fofony na ny lokony hafa be. Marina ity raha ho voatelina, mihinan-kena tsy fantatra anatiny marina. Dry, ary toa lasa eritreritra be madama kely izany. Sa mbola mademoiselle? Sa tsy tianao ny lokanay e? Tsy izany fa mieritreritra aho hoe tena tony mangina madio rivotra aty aminareo aty. Fantatro sahady fa tamana ianao. Tsara anie ny manorim-ponenana aty e! Mangingina tsy takany any an-drenivohitra. Ie, tena mahafinaritra mihitsy ka. Raha mba fantatro io Madia io manko fa mody mamorona fotsiny fa manahirana. Na mihinana an'ity zavatra ity ary tena maha-te handoa. Le divay koa tahaka mifangaro zavatra hafa be zany. Ka ndao ary nareo entina mijery ny efitra hipetrahanareo e! Aty ny lalana, arao fotsiny aho a! Eny ary e! Hay aty ambony izany ilay efitra? Any amin'ny rihana faharoa any izany raha azoko tsara. Ie, tena aty mihitsy ka. Ngeza izany trano izany e! Sady be efitrefitra be. Ka ato ary nareo mipetraka e! Ato izao ny trano malalaka. Ty, ty faralalantsary ty an, dia io akaikiny io. Izany hoe efitra roa. Ao, mandrosoa e! Misy fandriana iray ato dia table de nuit dia armoire fametrahana akanjo. Ny takan'izay koa ny atsy amin'ny ilany atsy. Ie, dia tena misaotra indrindra anao ry mademoiselle. Antonona anay tsara mihitsy ireo mandritra ny fotoana hijanonanay aty. Tsisy isaorana ka. Aty ambony an, tsy misy WC fa raha sendra te hivoaka nareo dia any amin'ny farany ambany ny WC. Atoroko rehefa midina any nareo. Tsy maninona mihitsy re izany an. Ianao ary mba efa misahirana be ho anay ko. Ka za io mbola hikarakara any ambany aloha fa ilozako aloha nareo an. Ao ambany ao an'efitranoko ihany aho raha sendra misy ilanareo ahy. Zay fa mazotoa daholo an! Misaotra re mademoiselle. Mbola mamerina ny fisaorana hatrany e! Mazotoa koa ianao. Ahoana re ny hidinana any ambany any amin'ny alina amin'ity lalantsara maizina be tsisy jiro ity raha sendra poritra amin'ny alina e? Mba marina mafy aho raha tsy efiako ato ny ahy. Midina fotsiny akia dia mitondra torche a! Zany koa ary ve dia asarotiny be? Zao ry zareo a! Za sy Nasandratra zany atsy ambadika atsy a, dia nareo roa ato. Zany e! Soa ihany fa nitondra akanjo mafana fa taky ny tsy azon'andro mihitsy ato sady misy fofona bobongolo be mihitsy. Humm ka ndao ary atsy ambadika atsy tsika chérie a! Andamina entana fa mandeha ihany ange ny lera e! Humm ndao ary akia ho atsy ambadika atsy aloha izay mitsam fa avelanay eto aloha nareo a! Mazotoa ary nareo e! Endry tsara a! Alina sahady ny andro. Jereko ity manta efa matory be mihitsy. Za ty tsy mety mahita tory. Aleo aloha arehatra ny labozia dia hamakimaky boky mandra-pahita tory ka. Tena mangatsiaka izy izany. Mahatahotra kosa aloha raha mijanona irery amin'izao trano izao e. Humm! Tsy mety a! Tena te hivoaka aho izany. Ny andro koa mangatsiaka be rahateo. Humm! Aleo fohazy ny manda fa mahatahotra kosa raha hidina irery any ambany any ka. Manda! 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 Mifohaza aloha! Manda! Shh! Tena tsy mety mifoha fa merotra be fotsiny. Nefa izaho izany tena poritra be mihitsy. Mampatahotra nefa ny hivoaka irery any. Hi! Aleo rangahy andehanako irery fa tsy ho tanako ity raha hiafiana eto a! Andeha haingana fotsiny. Aiza moa ilay torche teo? Ty ambony table de nuit ty. Leo amin'izay hivoaka. Tena mangina be aty. Na ny midin'ity tohatra ity ary tena mampatahotra. Henjana ity ka. Ilay WC. Fa toa toa tsy mety misokatra koa ity. Fa tena amidy mihitsy angamba. Aleo hoe sokafana mafimafy. Izay vao nisokatra. Ny ato maizina be. Ny torche koa mitsilopilopy be. Vola ampy angamba. Ah, aleo atao ny atao dia miakatra fa za koa toa lasa eritreritra be eto fotsiny ka. Andriamanitra ô! Misy mandondona ny varavaran'ny WC izany. Andriamanitra ô! Matahotra aho. Tsy mijanona misy mandondona marina. Te hiantso vonjy aho fa tsy mety mahatafasokatra ny vavako. Misy olona ve ato ô? Misy olona ve ô? Izany ve tsy feo an'i Soameva? Ie, tena feo mihitsy izany ka. Misy olona? Aleo amin'izay hiala ato fa Soameva kay ilay teo. Tena efa saiky matin'ny tahotra aho teto. Hay mademoiselle? Ie, efa fahazarako ny mandeha WC amin'ny alina ohatran'izao. Nidondoniko ihany aloha ny varavarana sendra misy olona ko. Nisy olona tokoa moa kay. Ie. Tafandriamandry ary aloha mademoiselle a. Ianao koa torak'izany. Ka aleo amin'izay ary hiakatra any ambony e. Efa mitady ho faty ity torche ity fa soa ihany fa efa manomboka haiko tsianjery ny miakatra amin'ity tohatra ity. Izay fa tafiakatra. Ouf! Tonga ato an-trano ihany. Fa taiza ianao teo ry Fanala? Eh, taitra ianao? Nefa teo ny fohazana tsy nifoha mihitsy. Avy tany amin'ny WC aho io. Na dia natahotra ary dia tsy maintsy nandeha fa tsy tanako. Ny andro koa mangatsiaka be rahateo. Ary tsy saro-tahotra ihany kay ny malalako a! Tsy nampoiziko indray izany. Saro-tahotra aminao ahoana fa zara sakay matin'ny tahotra fa tsy maintsy nandehako. Ka soa ihany aza fa tsy mifoha teoko, amin'izay ianao afa-tahotra. Amin'ny manaraka izany na henoko aza ny hamoazanao anà dia mody tsy mifoha mihitsy a! Mba ratsy saina a! Ndao ary moko. Ka amin'izay ndry tsy saro-tahotra intsony ko! Mba manana fahasahiana amin'izay? Oh! Za tsy hivoaka alina intsony, farany iny androany iny. Hariva alohan'ny hidirana ato an-trano aho dia mankany amin'ny WC. Dia raha za indray no hivoaka dia ndry irery no mijanona eto zany ko! Mitovy ihany zany malala a! Ody ô! Ody e! Ao ve ry zareo a! Misy mandondona anie izany e! Mety ry Nasandratra angamba izany. Mandrosoa e! Heveriko fa mbola midasika be nareo ato ko! Efa dondomin'ny impiry ve rangaha vao mahare? Mbola variana mifampiresaka koa izay roa e! Hay dia efa tsara resaka mihitsy a! Eh ka nanahoana aloha ny alina e? Nahita tory tsara sa nanao ahoana? Natory tsara ka! Tena natory be mihitsy aza. Norme be zany ka! Fa zao, omany ary ny appareil Allah fa hanao fikarohana any anaty ala amin'izay tsika a! Sady izaho koa izany tena te hivoaka mihitsy fa tena marary ny lohako. Tsy te tanàna firy mijanona ato amin'ity trano ity aho. Ka eo ary omanina ny entana dia andeha isika e! Efa manomboka atoandro rahateo koa ny andro. Ndao ary e, efa voaomana ireto. Tafidina aty ambany ary tahaka mivandravandra be izany mademoiselle Someva. Jereo ty masony tahaka masiaka be izany. Fa inona koa ary ny anton'izao e? Tena tsy azoko ka. Za ry zareo hijanona aloha androany fa tena maharary ny andohako a. Niova rivotra sy toe-tany koa angamba dia mitady ho lazoin'ny aretina e. Tena mila maka aina rangaha fa omeko bonsa aloha ial'isany e. Tsy quoi lesy zany e. Raha dia mazala mandeha fa maka aina aloha raha zay no point amla. Ok, dia merci mi comprendre e. Aleo aloha mody manao tsy alesy androany fa hiseran'ity sipa ity. Zay no tena antony nijanonako. Za zany tena ça va be ko. Jereo ty izy pihako maso de mitsiky misarma be ery. Poince-ko rangahy io ah. Ialahy ity ohatran'ny variana be zany e. Zay a, lasa ary aloha zay fa janona eo lah zany maka aina e. Rahariva mihaona zany e. Ok ary aloha e. Bon chance sy bonne étude lesy nareo ô. Lasa ady indray ny andro. Manda koa tsy hay hoe lasa aiza fa mbola tsy niverina ilay milaza hifoka sigara any ivelany any. Mangatsiaka be izany andro izany. Feo ana vorondolo moa izany maneno tsy misy fiafarany any ivelany any. Aleo hiezaka haka torimaso ka. Efa ampy 10 alina rahateo izao. Aleo tsofiny ity labozia ity. Tena tsy mety tonga mihitsy anie izany torimasoko izany e. Hum? Ary ny sofiko ve no lalitalovana fa tahaka ny misy olona mandeha anie any an-dalantsarana izany e. Aleo henoina tsara. Ie, tena misy mihitsy. Sao dia mba manda kosa ary. Hum, nefa manda tsy mamindra miadana tahaka izany rehefa mandeha. Fa iza ary izany? Hum, mampatahotra koa izany ka. Mba iza ary izany? Tena matahotra aho. Sady me manakaiky anie izy izany e. Ary mandondona anie izy izany e. Tena tsy manda izany fa manta tonga dia miditra fa tsy mandondona izany. Tena tsy mitsahatra mandondona ka. Sady tsy miteny. Fa iza ary izany? Tena mampatahotra ka. Tena tsy mitsahatra mandondona. Aleo rangahy vaina. Nefa mahatahotra ihany aho ko. Andriamanitra o. Aleo rangahy vaina dia ho hita eo ah. Ohatry toa tsy misy olona akory. Dia iza ary izany ilay nandondona teo raha izany? Hmm. Mba mahagaga koa izany ka. Sa ve izany manonofy? Ah, tsy manonofy kosa ka. Ahoana ary izany? Aleo aloha hiverina hatory ka. Tena fa avy ity trano ity. Izay indray fa miverina misy mandondona. Fa iza ary izany e? Ny tenako ity efa tena hila ho maty ny tahotra eto. Ah! Tena tsy hanokatra varavarana intsony kosa ka. Aleo itiako avy aty anatiny angamba mety. Izay no atao. Zay efa mety tsara io. Marina raha mba hahita tory eto aho. Ah! Toa misokatra ho azy anie izany varavarana izany e! Andriamanitra ô! Fa ahoana ary? Toa rakofotra izany. Sady mandrivotra mangatsiaka be. Andriamanitra ô! Fa toa, toa, toa misy aloka be eo am-baravarana. Sa ve olona io? Tsy olona fa aloka ka. Manda ve io e? Aza misangy ratsy ka. Nefa tsy olona io ka. Tena mibirenjika noho ny tahotra marina. Fa iza io e? Manatona, manatona. Tena manatona izy. Fa iza io e? Sady mikakakaka be. Ah, tena hafahafa ity ka. Mba marina e. Sady manantona. Tena hikasika anie izany e. Eny fa hikasika. Miala amiko ianao e. Fa iza re ianao a? Efa nakenda. Kenda. Kenda. Avelao manomboka izao ny olon-tiako a! Tsy anao iny fa mazava tsara angamba izany a! Olon-tianao izy e! Tsy misy zavatra azoko anie izany e! Zay fotsiny e! Efa ato amin'ny tontoloko iny. Ataovy ihany raha mbola sahy ianao a! Veloma! Aza atao misy fanindroany! Izay fa lasa. Tena misy zavatra tsy mazava ka. Tena ho fatin'ny tahotra eto raha izao no mitohy. Olon-tiako. Tena misy zavatra tsy azoko. Hum. Tena hafahafa ity trano ity ka. Tena hafahafa. Mba marina mafy e. Mba marina raha hahita torotsoa. Mangovitra izany. Tena mangovitra. Na ny vatako aza mila tsy ho tafetsika. Avy tamiko koa ilay kenda nahazo teo. Tena mila fiheverana izao ka. Tsy hijanona intsony aho. Hum, izao ve ianao vao hita? Tena tsy miraharaha mihitsy ianao a! Raha mba tsapanao mantsy ny zavatra nanjo ahy tato alina! Za ry Manda tena andeha hody a! Tena tsy vitako intsony ny hijanona ato ka! Fa nisy inona e? Nisy zavatra nifampiresahako tamin'i Made Someva fotsiny alina akia, izay ny antony. Fa efa vita ilay izy ka. Fa nisy inona hoa? Hody ry zareo a! Hody ô! Mandrosoa e! Dia ahoana izy tao e? Nilamina tsara? Ah, nilamina tsara ka! Ary nareo tato nanao ahoana? Hum, misy zavatra tsy mazava ato amin'ity trano ity. Alefo ho tantaraiko anareo. Tena marina ny lazaiko eto a! Fa inona indray ary izany holazain'i Kialo izany? Hum! Ka kozio ary ianao na fa ela be izany e! Ka henoy ary aho fa ho tantaraiko e! Dia izay sy izay. Hum! Ndao hody ka! Zany ve ki de hitombona? Ny tsy mampitombona azy an! Dia nahoana ny ry irery no nahakobo an'izany nefa samy mijanona ato izao ihany? Marina mihitsy izany an! Sady ny efitrano misy antsika rahateo mifanakaiky eto. Sao dia mba ny sain-dry koa ary nefa tsy tomombana loatra e! Zavatra ohatran'ny hoe tsy mitombina izany ange ilay zavatra lazain-dry e! Izany no marina ka! Tena marina ny lazaiko! Tomombana tsara ihany koa ny saiko ary tena salama tsara aho! Sarotra be ve le inoanareo olona rehefa mba mitantara zavatra natrehany ny olona e? Aza miraharaha sy miasa saina amin'izany akia chérie fa mety vizana be ndry dia mahita lazaina a! Ndry koa tokony mba mandraindray kely ihany indraindray amin'izay mba sasa tonga dia getena any izay mandondona amin'ny alina. Mandray inona io? Alikaolako! Tonga dia sahy be anie ndry na mivoaka any an-tokotany aza amin'ny 12 alina e! Za efa niteny hoa hoe tsy hitsofoka an'io vavako io zany zany na misy inona na misy inona, mazava angamba izay, tsy hitako izay dikan'ireny. Eh! Zay no mahatonga an-dry kanosa be ohatran'izao, tsy ampy alikaola. Mando. Ahoana akia? Tena tia ahy ve elah? Vonona hiara-dalana amiko n'aiza n'aiza? Eh! Tena vonona akia. Efin-dry ny safidiko. Eo anilan-dry aho na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Ka sao dia abobo fotsiny akia izany malala a! Fa misy zavatra asehoko anao. Inona akia? Toerana moa izany ilay izy e! Hifankatiavantsika mandrakizay raha tena tia ahy ianao. Aleo aloha mody ekena fa aty angano tsy efa azoko izay notadiaviko taminy. Eny akia a! Dia aiza ary izany e? Dia inona ilay aseho amin'ny malalako amiko? Amin'ny fonao izany a! Eny hoa! Tsy mahatoky ahy ve ndry e? Hum, ndao ary e! Andao fa ho any amin'ny efitranoko tsika. Ao, mandrosoa. Oay, fa toy ny voampiato izany. Sady tena mamanala be ah! Tena mangatsiaka be mihitsy. Reo indray ilay voninkazo amin'ny rindrina vato no mitandahatra sady mamofona vovon-tany be feno fofona emboka manitra. Fa, fa, fa ahoana izao ry Someva? Aza matahotra akia Malala a! Efa nanaiky ho ahy ianao dia efa ahy. Ka avia ary fa misy zavatra asehoko e! Miisa sivy ny efitrano aty amin'ny farany ambany aty an! Dia izaho ny ato amin'ny fahasivy. Manomboka miala ery amin'ny varavarana fidirana ianao manisa. Hay, dia inona no tianao ambara amin'izany? Ka avia aloha e! Ato ambadiky ny rideau ato an, avy hatrany dia sokafako. To, hay, to, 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 tora-pato mbola misy volo lava be. Fa, fa, fa ahoana ry Someva? Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy anie e! Ato ny akany itoerantsika satria efa nanaiky ho ahy ianao. Aha, tena, tena tsy misy zavatra azoko mihitsy. Fa, fa akany ahoana? To, taolam-paty ange no hitako ato e! Someva. Mando! Tsy olombelona intsony ny mahalala anao fa olona efa maty e! Io, ireo hitanao ireo ny taolako. Tsy haiko hoe lolo ve sa matotoa sa avelo sa angatra no tianao hiantsoana ahy. Rehefa nisy namono tamin'ny fomba feno habibiana dimy taona lasa izay aho. Vahiny toa anareo ihany no namono ahy sy nangalatra ny volako, firavako sarobidy rehetra tato. Izay vola fananana saika nentina nanampiana an'ireo tovovavy kamboty nitoetra tato. Tao ny fanolanana, tao ny fanapahan-doha sy ny maro hafa. Ny halatra taova manginy fotsiny. Ny fametavetana maro samihafa nahazo an'ireo tovovavy mbola erotrerony tato. Hum! Ka vahiny tahaka anareo ihany koa no valiako faty. Satria nentin'ny fahatokisana fampiantranoana olona toy izao nefa nivadihany tamin'ny ora farany. Mahatsiaro mangina ka tsy maintsy maka anao eto anilako. Hiara-dalana isika ny akory. Ka ny tonga soa aloha malala a! Tonga soa ato amin'ny efitra misy an'i Somieva izay fitoeranao vaovao manomboka izao. Aza misangy ratsy eo ry Somieva a! Ataoko ahoana nefa ka ty sy hiaraka amin'ny olona matotoa sy loha loatra anao e! Aa tena sanatria e! Sanatria tena sanatria kosa a! Nefa dia tsy afa-miala amiko intsony ianao. Efa nampanantena ianao fa hiara-dalana amiko hatramin'ny farany. Tena tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko an! Tsy poinsa kosa izany e! Tsy raikitra izany! Oay! Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Toa niova ny endrika eto! Hay! Mihintsana eny an-kodiny daholo ilay raoby! Mihintsana ny volony! Ny nofony! Taolana! Taolana sisa marina! Loza! Te, te hiantso vonjy aho fa tsy afaka! Tsy, tsy tafasokatra ny vavako! Tsy re fa migagagaga be! Tena mampatahotra ity marina! Tena matahotra! Loza ity! Ho aiza eo e! Efa. Tsy votsotra eto intsony izany ianao. Fa aiza hoa Manda e? Toa tsy hitako foana izy rehefa tonga ato izay rehefa hariva ohatran'izao. Za koa ary mba gaga hoe fa lasa aiza ary? Tena misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy ka, mba marina e! Tena tsy kobo matetika mihitsy lery a! Fa mankaiza foana ary le dala iny e? Tena tsy haiko mihitsy e! Misy fotoana ary izy mivoaka amin'ny alina izany a! Tsy tazana, tsy fantatra hoe mankaiza na mankaiza. Ary sao dia mba makamaka seul any ambanimbadiky ny trano any kosa e! Na le reviny itsika ary ange zara raha nisotro nefa foana ohatran'ny tsy teo e! Tena mety mitombina marina izany a! Sao dia mba ny PLRI mangingina tany? Mba hafahafa koa iny bandy iny raha izany no marina a! Hum, aleo aloha antsoina amin'ny finday aloha e! Humm, tsy mandray mihitsy. Tena tsy misy mandray mihitsy ka. Fa ahoana koa ary izany? Tena tsy misy azoko mihitsy izao a! Ny andro efa mandroso ho maizina ity nefa mbola misy zavatra mila ifampidinihantsika efatra. Mandreraka koa izany ka! Aleo rangahy izy tadaviny any ivelany any a! Sao mba nandehandeha any. Dia mbola tsy alina be ny andro. Humm, miaraka daholo tsika a! Mahatahotra aho raha hijanona irery ato. Zay koa aloha no tena hitako poince e! Ndao ara fa mandeha ihany ny ora e! Tena tsy kobo mihitsy ange ny misy an'i Lery e! Aa, ndao hiverina ka! Ny andro ity efa mivalo alina. Fa mba aiza ara no nalehan'iny? Mamperitreritra izao zava-misy izao ka! Malala ô! Malala! Tsia! Aza manantona ahy akory ianao e! Tsy olombelona intsony ianao. Angatra ianao e! Lolo! Izany ny aina moko. Ianao anie no nampanantena fa hitia hatramin'ny farany e! Aa, fa za nga nihevitra hoe lolo ianao ka! Sao dia mba tsy rariny e! Avia oky malalako a! Avia! Efa ahy ianao, ahy ianao ary hatramin'ny farany. Tena tsy tafahetsika ny vatako marina. Nefa tena manantona ihany ity. Tena anakendana izy izany e. Tena anakenda izy izany. Maty aho. Kenda! Kenda! Izay vao tonga tsika. Dry. Ary mihidy avy aty ivelany ange ity villa ity izany e! Sady mihidy cadenas mihitsy. Fa ahoana koa ity? Hitako. Fa ahoana koa ary ity mihidy cadenas aty ivelany ity? Tena tsy azoko mihitsy. Ny varavarankely rehetra mihidy daholo. Dia sanatria ve ka samy tsy misy ato na hoe tsy hita na i Made na i Manda? Dia ahoana ny atao? Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy. Aleo rangaha potsihana ity trano ity a! Aleo potsihana fa tsy mety kosa izao a! Potsihako any ity varavarambe ity e! Amin'ireto bara-pince sy marteau ireto. Tena mafy be izy izany ka! Tena mafy be! Nefa aiza no tsy hisokatra eto ity e? Zay voavaha ihany! Ahoana koa ity? Toa be tranokala be sady efa ravarava be ny plafond na ny varavarana sy ny sisa. Tena ohatran'ny hafahafa tokoa izao an! Tena tsy izao mihitsy ny tato anatiny tato tamintsika niala tato ange e! Ie, tena matahotra aho. Tsy misy zavatra azoko mihitsy na kely aza. Aiza izany Manda? Antsoina tsy mandray telefaonina. Fa aiza Manda e? Aa, calme aloha ndry fa vao mikaroka tsika e. Ity trangan-javatra hafahafa ity ary tena mahalasa saina. Ahoana koa izany izao ny entana sy ny document rehetra any amin'ny farany ambony any? Sady, sady ato koa ary ohatran'ny misy fofona haolo be izany ko. Tena ohatran'ireny trano tsy nisokatra aman-taonany ireny ha! Hum! Ka ndao ary aloha hitsofoka hijery ny entana sy hijery an'izao zavatra izao e! Tena mandrehitra aloha torse a! Ka toa maty koa ara ny lampin'ity telefaonako ity ko! Tena maty koa ity telefaonina ity e! Fa ahoana koa ary izany e? Tena tsy mirehitra koa ity torche ity. Ahoana ny hizahana lalana amin'ity maizina be ity? Aa, tsy maintsy mandeha tsika na dia mitsapatsapa aza. Ny entana sy ny document mbola any ambony any daholo. Humm, mampatahotra na ny hitsofoka ao aza ka. Ka tsy maintsy mandeha tsika ry kiala. Sa ndry hijanona irery eo? Humm. Akaro moramora fotsiny aho fa taraiky be tsika e. Mifampiteha-tsoroka manao aloha sy aoriana fotsiny tsika sao dia mifanary ato. Aza votsotra mihitsy a! Tena maizina be ato ka! Tena tsy misy n'inon'inona tazana. Marina raha ho tadidy tsianjery ny lalana miakatra any ambony any e! Midadasika be ity trano ity. Andriamanitra ô! Fa, fa ahoana? Kenda! Kenda e! Fanala! Fanala! Fa aiza ndry teo e? Fa tsy hita ange Fanala e! Tsy eo nankaiza izy teo na nankaiza. Fa inona re ty e? Tena loza ity marina a! Fa afo ity trano ity. Aiza izany Fanala e? Ato koa tsy misy n'inon'inona tazana rahateo. Tena, tena aleo izay varavarana hita aloha no hidirana ry zareo a! Zay, zay no hitako fa mety e! Dia miandry maraina tsika vao mihetsika indray fa tena tsy vita ity e! Zay fa nahatsapa varavarana aho. Aleo aloha sokafana raha misokatra. Zay, misokatra ito. Ao no midirana Sandratra. Haingana. Oay lety e! Fa inona koa izany voahitsako izany? Haingana ianao e! Tena, tena ohatran'ny hoe tanan'olona izany. Oay! Tena tanan'olona mihitsy io. Tena mihetsika ito marina. Andriamanitra ô! Mihetsika ito. Aa! Aleo aho hiala eto ry Mahantra. Fa tanan'olona ahoana koa e? An? Mandry nasandratra. Dry, fa tsy feo an'i Manda ve izany e? Tena feo an'i Manda mihitsy izany. Manda! Manda! Faiza ialahy? Ato aho, ato an'efitra ato. Vonjeo aho fa sempotra e. Niketain'ny soameva. Sempotra. Vonjeo aho! Vonjeo aho ray! Tena ilay voahitsako teo akaikin'ny varavarana teo izany ry Mahandra a! Andao hisy avotana haingana ka! Ndao ary e! Ato koa nge tena maizina be tsy misy ifankahitana mihitsy e! Eto aho, ety ny tanako. Zay fa voatsapako ka ao ary raha reniko moramora ialahy dia ndao hitsapatsapa rindrina hiankinana aloha e! Ary aiza Fanala? Ah, maka aina tsara aloha lahy dia avy eo tsika miresaka e. Ohatran'ny mihidy tampoka ange izany varavarana izany e! Sady misy olona mikakakaka be. Fa inona koa izany e? An? Tena hafahafa ity trano ity ka. Dia dia izay sy izay no nanjo ahy tato e. Tena saika maty aho. Ary andao hiala malaky amin'izay ka. Nandehanana alina aza. Tena mba mahavalalanina letsy izany sady mampihoron-koditra. Ka andao hiala moramora tsika e. Mifampitehana soroka ihany aloha. Andao. Vonjeo e! Vonjeo e! Fisana. O zareo a! Tena fanala izany. Feo an'ny fanala izany. Henoy tsara anie e! Vonjeo. Tena izy marina izany a! Tena izy letsy izany e! Ohatran'ny ato aoriana ato ange fahenoko an'izany feo izany e! Ka ndao ary hivadika any aoriana any tsika e! Araho tsara fotsiny aho. Aza votsitra hoa ny tanana a! Efa eto akaiky eto raha ny fahenoako an'ilay feo. Aleo hetsapatsapaina ny ambany e. Zay. Fanala ve ito e? Ie. Vonjeo aho. Vonjeo aho fa marary daholo ny vatako. Ny tendako. Ka ao ary aloha ampio za hibata azy e. Ao ary e. Ao akia Mirena ary malala a. Ka ndao ary ny lalana ivoahana no imasoana e. Aleo tavela any ambony any ny entana fa tsy misy midi-kizo hiakatra intsony e. Araho foana aho a. Henjana koa ny ain'iny diantsika tany Ankodahoda iny a. Ny document tavela. Ny sasany niara-natory tamin'ny lolo. Hum. Nefa mody miantso olona ery hoe malala. Malalalala lava tsy misy fiafarana. Olona efa maty ny malala anao fa tsy fanala velively. Aza manao an'izany akia chérie a. Zany no izy ka! Tena aleo tsy mitsofoka amina trano mangina sy anaty ala be ohatr'ireny intsony ka. Diso nanana fahasahiana loatra tsika ka saika nahita loza. Tena saika maty aho marina raha tsy nisakra nanapitsiko an'ilay gadana avy tany ivelany nareo izany e. Tena hafahafa io trano io e. Tena tranon-dolo. Fa nampalahelo ihany ny tranganenan'ireo tovovavy marobe tao dimy taona lasa izay. Ary koa fomba namonoana azy tamin'ny endrika feno habibiana. Ny tantarain'i Someva dia dia tena sambany tamin'ny fiainako ny niresaka, niara-natory ary nanoroka angatra. Dia hono ho aly ity a! Mba norme ihany ve lty izany miara-mitasy amin'ny angatra izany e? Andramo dia lahy ihany no mamaly azy e! Tena tsy afera a! Nahazo Allah rehefa mampihoron-koditra aho. Tena atao hasin'ny tranoko e! Mety ny fasako mihitsy ary izany raha taraiky elisany. Sady bobongolo, tsisy rivotra, feno taolam-paty. Efitrano mitondra laharana fahasivy, tao amin'ny nandraisan'i Someva antsika ilay vao tonga iny. Maharikoriko, iza koa mahalala raha henan'olona le narosony iny, dia ràn'olona le divay. Tamin'iny aloha dia efa fantapantatro ilay hena tsy fantatra anarana. Tena tratran'ny hodin-dolo tsika e. Tena mba loza mihitsy ireny ka. Misaotra an'Andriamanitra aloha velon'aina soamantsara daholo e. Eh, tena zay mihitsy, nahitana tantara, efitrano fahasivy. Tsy mampino marina. Tantara Komada. Teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Efitrano fahasivy. Tantara Komada. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antson'ny Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Oloravaka. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miaro Fy. Efitrano fahasivy. Tantara Komada.